Ampifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray hihaino ny tenin'Andriamanitra, hamaky izany ary koa azontsika mandray ny hafatra tsara omen'ny Tompo antsika ny amin'ity anio ity. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo, izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fahamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy ny famafazan-dra an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Talata, efatra aogositra 2026, Ibanjina antsika lohahevitra hoe Mahatoky amin'ny asany ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao ho an'i Jehovah, mihirà ho an'i Jehovah ry tany rehetra, mihirà ho an'i Jehovah, misaora ny anarany, lazao isan'andro isan'andro ny famonjeny mahafaly. Ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny, ary amin'ny firenena rehetra ny fahagagana ataony. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, ah, misaotra fa afaka mivavaka aminao izahay. Omenao tombon'androm-pahasoavana manko izahay ka afaka mihaino ny teninao. Midera sy mankalaza anao ary izahay Tompo, eny mamehy voninahitra ny anaranao masina fa Andriamanitra tsy toa ianao, Andriamanitra masina ianao. Koa mamindrà fo aminay mpanota mantra Tompo ô, avelao ny helokay. Sasao madio izay mba fakeloka ary diovy izay mba fampahotana. Miasà Fanahy Masina ô, amin'ny mino Anao, raha indray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izay, ho fiainana azonay mijoro ho vavolombelonao. Amin'ny anaran'Ilay Jesoa Kristy Ilay Teny tonga nofo, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Ohabolana. Ohabolana fahatelo ambin'ny folo, ny andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Izay manamavo ny teny ho voasingony, fa izay matahotra ny didy no hahazo valim-pitia. Ny fampianaran'ny hendry dia loharanon'aina, ka mampively tsy ho amin'ny fandriky ny fahafatesana. Ny fahendrena tsara dia azoam-pitia, fa sarotra lalan'ny mpivadika. Ny mahira-tsaina rehetra miasa amin'ny fahalalana, fa ny adala kosa mampiseho hadalana. Ny iraka ratsy fanahy idiran-doza, fa ny iraka mahatoky dia famelombelomana. Fahalahelovana sy henatra no amin'izay mandà famaizana, fa izay manaiky anatra no omem-boninahitra. Mamin'ny fo ny faniriana tanteraka, fa vetavetana eo imason'ny adala ny hiala amin'ny ratsy. Izay miara-dia amin'ny hendry dia ho hendry, fa izay misakaiza amin'ny adala dia hidiran-doza. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray Havana malala, ho aminao anie ny fiadana avy amin'ilay Jesoa Kristy tonga hitady sy hamonjy ny very. Mofonaina ho antsika anio ka norenesintsika teo, ohabolana fahatelo 12 andininy 13 ka hatramin'ny faharoapolo. Boky ny ohabolana izay milaza tenim-pahendrena. Eto, milaza ny tsy fitovian'ny toetry ny hendry sy ny adala mba amin'ny valiny ataony avy. Izany no ambara eto. Mitondra fahendrena ny fanajana ny tenin'Andriamanitra. Izany ry havana, hevitra hitantsika eto. Hoy ny andininy 13, Izay manamavo ny teny ho voasingony, fa izay matahotra ny didy no hahazo valim-pitia. Toy ny lalàna sy torolalana ho amin'ny fiainana ny tenin'Andriamanitra. Ny olona manamavo azy dia miaina ho amin'ny vokatra ratsy. Fa ny mamaky sy mankatò kosa dia mitondra any amin'ny fitahiana. Ilaina araka izany ry havana ny mamaky sy mandinika soratra masina ary ny manaiky ny didin'Andriamanitra. Mitondra fahendrena ihany koa izany dia izao fandraisana fampianarana. Toy ny andininy 14, ny fampianaran'ny hendry dia loharanon'aina. Misy eh, torohevitra lehibe ry hava-malala eto izay miaro ny fiainana ka manampy hiala amin'ny hadisoana sy ny loza. Mila henoina ny fampianaran'ny hendry satria loharanon'aina mitondra fanasitranana izany. Mamehy toerana lehibe ho amin'ny fampianaran'i Jesoa Kristy eh, tamin'ny toriteny nataony. Ary zava-dehibe no azontsika maneho izany. Manome fahendrena ho antsika. Ny mitondra fahendrena dia izao koa, fananana fahalalana mendrika. Mahatonga ny olona ho hajaina ny fananana fahalalana sy ny fihainoana anatra. Mahatonga ny olona iray hahazo fitia avy amin'ny olombelona sy avy amin'Andriamanitra izany. Sarotra ho amin'ny mpivadika izany, fa ny mpivadika dia mizotra mankany amin'ny fahasimbana. Mampandini-tena izany ry havana. Mitondra fahendrena ny fanaovana safidy tsara. Fanaovana safidy tsara. Izay miara-dia amin'ny hendry dia ho hendry, fa izay misakaiza amin'ny adala dia hidiran-doza, hoy ny andininy faharoapolo. Mamaritra ny ho avy ny mifidy fiarahamonina tsara. Arakaraky ny namana eo amin'ny fiarahamonina ny ezaka ataonao. Raha manana namana tsara ianao dia vita manangana, fa raha miaraka amin'ny naman-dratsy kosa dia tonga ny amin'ny fanimbana. Fiainana mankatò an'Andriamanitra ny fiainan'ny hendry, ary tena safidy tsara ny fiarahana amin'i Jesoa Kristy. Raiso izany ry havana, izany hafatra tsara mitondra fahendrena izany, azonao mandinika ny tenanao. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao izay ny amofon'aina nomenao anay izay manambara fa ny fitondrana ny fahendrena dia ny fanajana ny Teninao Andriamanitra, fandraisana fampianarana, fananana fahalalana mendrika ary fanaovana safidy tsara. Periko am-pelatananao izany Jesoa azonay mandray izany amin'ny asan'ny Fananao Masina mba mitoetra izany ity anatinay ka aizanay mitondra ny tenanay ho araka ny sitraponao. Mivavaka aminao izahay ny amin'ny asan'ny fiangonanao, mitory ny filazantsaranao, mitory an'ilay Jesoa Kristy ilay velona mandrakizay, tonga hamonjy izao tontolo izao, tian'ny olona rehetra ho vonjena koa. Mivavaka aminao izahay ny hanasitranao ireo marary, Tompo ô, ary ny hitahianao ny asa fitsaboana, ampinono ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo mantra sy sahirana, ankatoahinao ireo marefo zokiolona. Tompo ô, tahio indray ny fihazakazahanay amin'ity anio ity, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara rehetra, ny fianarana, Aperakeo am-pelatananao izany, dia miarova anay, tahio ny firenenay. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Tompo sy Mpamonjy anay, ilay velona mandrakizay izay nampiandrinay ny vavaka manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fiadanana anie hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy. Karovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, ka tsy hanan-tsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo, ka ho efainy izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.